nandalo teo daholo reo fahoriana sy fijaliana, fa toa tsy mahataitra intsony zany fahantrana sy tsy fisiana, f'izaho mbola eto ihany mijoro hatrany, satria ny Andriamanitro tsy hampitondra ahy zay tsy zakako izany. Na ino kidona na ino kiatra, zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, zaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Fa maninona dia manao tena lava loatra e? Dia ahoana, inona no ataonao re ry? Inona moa no tokony hanontanianao an'izany? Tsy za no fa mba niodikodina teo aho dia mba nahita anao dia hoy za hoe tena mampalahelo aho itsy madama itsy fa dia mba hanatona kely sao dia mba misy azo ifanampiana e! Zay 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 zay. Ajo kely le geste barrière a, tonga dia misy akisana any. Izao no lazaiko anao an, izao vehivavy izao eo amin'ny fiainana tsy mila intsony raha izay lehilahy. Na inona filazanao inona filazanao, mandany andro ianao fa tonga dia mandana miala. Fa nahoana kosa e? An, tsy mitovy daholo anie ny lehilahy rehetra e. Rehefa vandana amiko dia kary. Azonao tsara izay e. Zao koa ary ny bandy andeha e. Tandremo fa hanentiny ianao indray andro any hitady anao aiza ary ilay bandy bozy kely iny. Tsika ange mahavita izy e. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, izaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Ho porofo izany f'izaho dia mpanompo efa vita sedra. Na ino kidona na ino kiatra, zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, izaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Ho porofo izany f'izaho dia mpanompo efa vita sedra. Ka jereo ary neny fa hafa be, fa misy inona? Aa tsy hafahafa be aho fa manaraka an'io série amin'ny télé io ki za. Izay no nampatonga anah ohatran'ny taitra kely. Hay, fa tsisy olana? Sao dia hoe marary neny na ohatr'izany? Aa. Eny e. Satria moa za tsy fa sy neny fa eto ihany dia afaka miresaka vetivety ve? Resaka inona e? Neny koa izany toa be kizitana be, za tsy mbola manontany akory. Anontany neny, misy zavatra momba anah ihany ilay izy fa tiako anontaniana an'i neny. Raha ohatra hoe mety amin'i neny. Hatramin'izay mbola tsy niresaka momba an'izany dadako izany mihitsy tsika, mbola tsy fantako hoe iza ny dadako. Dia izay no mba tiako anontaniana an'i neny hoe fa iza loatra ny dadako dia efa aiza izy? Dia fa maninona izy no tsy mihaona tsy miaraka amintsika mihitsy? Tsy hitako mihitsy akia izay tokony ho anontanian-dry an'izany. Rehefa mihinana sy mitafy ohatran'izay zana-bahoaka dia izay ny zava-dehibe fa aza be fanontaniana. Azon-dry tsara izany e! Ka efa tsy izany intsony zava-dehibe aminà nge ry Neny e! Fa mba tiako ho fantatra fotsiny hoe iza no dadako. Fa inona izany no mahatonga an-dry tena manontany an'izany e? Mijaly angaha ndry? Tsy mijaly aho a! Fa Neny, tsy hoe mijaly aho fa malahelo aho fa za nge ry Neny any am-pianarana any an'iny ankizy foana hoe inconnu hono ny dadako, za hono tsisy ray, tena any ohatran'ny hoe ataon zareo tsisy dikany aho. Fa ndry ve izany mahatsiaro tena mijaly eto an-tranontsika e? Tsy mijaly aho ry Neny a! Tsy izany nge ilay izy e! Hitan'i Neny, izaho pedanina amin'ny resaka fitafy, akanjo, fa tsy resaka izany ilay izy ry Neny fa ny foko mihitsy no malahelo dia ny saiko manontany tena be foana hoe fa misy inona, dia fa nahoana dia eo moa ry Neny a! Mba teneno anah moa ry Neny a! An! Mba ampahafantaro anah fotsiny arany hoe iza ny dadako e! An! Dia hoe fa maninona izy no tsy miaraka amintsika? Mba teneno anah moa Neny a! Eny ary e! Satria moa ndry efa misisika tsy maintsy hahafantatra ny dadan-dry dia ho tantaraiko an-dry ihany izany. Eny fa na dia hoe tantara lava be ara fitia dia ho tantaraiko an-dry ihany ny ambangovangony a! Izay sy ny dadan-dry izany an, samy mpianatra teny amin'ny anjerimanontolo teny. Tena mifankatia izay, tena mifankatia izay sy ny dadan-dry nandritry ny fotoana izay nianaranay teny. Dia tao anatin'izany akia dia nifanaraka izay fa hikasa hiroso amin'ny fanambadiana. Dia rehefa hikasa hiroso amin'ny fanambadiana izahay an, tao anatin'izany akia Fitia nibevoka an-dry an. Toe-jaza izany tao anatin'izany. Dia rehefa nitoe-jaza an, dia efa nandeha nankany amin'ny ray aman-dreny mpitandrina izay, efa hoe hivady e, tena hoe hivady satria tena hoe mifankatia. Tampotampoka teo akia Fitia. Tampotampoka teo. Tsy fantako izay nanjo an'i Dada Diva. Efa hoe raha afaka pitsy izy izany ny handeha, androany izy tonga tao amiko niteny fa handeha hanohy ny fianarana any ampitan-dranomasina hono izy. Maninona moa izany raha ohatra ianao ka nanana fikasana handeha hianatra? Mody ô! Mody ô! Mody mama! Mba iza koa izany vehivavy mitonotonona milaza zanako izany? Za angaha manan-janaka vavy? Ireny lehilahy ireny ihany ny anahako ny zanako. Mama! Tsy nahazo valiny mahafa-po aho. Fa tonga dia tena hoe valy boraingina no azoko hoe zay aloha izany, andeha hanohy ny fianarako any aho, ho hita eo ihany ny tohiny. Maizina tampoka akia ny tany aman-danitra, tena maizina fitia, tsy hitako intsony ny lalan-kaleha, tsy hitako ny ombàna e, fa dia tena hoe niezaka ihany aho, niezaka ihany aho ny mba nandresy lahatra azy hoe dia ahoana izany na dia ny momba an'ity zanakitsika ity, firy taona ianao ny andeha hianatra any? Rehefa mba nankany amin'ny reniny aho, mba nitaraina tamin'ny reniny aho hoe ahoana sy ahoana ny momba ny zanakinareo fa andeha anie hono izy ho any ampitan-dranomasina nefa izany eka mitoe-jaza e! Fa mbola ohatr'izay manoatra lavitra noho izay koa no nataon'ny reniny anah, ianao no te hitoe-jaza. Rain-janako ao any fa mbola tsy nanambady ny zanako. Mama, talohan'ny nandehanany tany ange no nahavitanay an'ity e! Aa, vehivavy miteniteny foana, mandana mandeha any fa tsisy ilana anao. Nandeha ny taona. Teraka soamantsara ndry, mbola nozakaiko samirery ihany izany retraretra retraretra izany. Mandrak'ity ny androany, izao tsika sisa miresaka izao, tsy fantako intsony hoe aiza, aiza na aiza na ahoana na tsy haiko e! Na hoe lasan'ny vazaha ny vadiko, tsy fantako intsony. Fa dia androany, izao tsika sy ianao miresaka izao an, dia mbola tsisy fitenenana hoe aiza izy na rahoviana izy no ho avy. Tsy manantantany momba anah mihitsy ve izany ry Neny na dia kely aza? Efa voalazako tamin'dry teo fa na ny bebe an-dry ary izay tsy aiza fa mipetraka eto Antananarivo eto Madagasikara. Fa inona ary ity mandrebireby ity? Tsy mahalala fomba fa ohatran'ireny ireny. Lasa mivoaka any! Ataoko revy akia! Ataovy revy. Revy ary. Zao no mba teneniko an-dry Fitia a! Mianara tsara. Ataovy tsara ny fianarana. Aza mba mety ho rebireben'ny lehilahy zany. Fa ny lehilahy akia tena mpamitaka, lehilahy mpandainga, ary ny lehilahy tsy mena mivadika ao anatin'ny segondra. Fa mananatra an-dry a, mianara tsara. Zay. Aiza ny zanako izany? Misaotra betsaka Neny tena nahazo fa tena mampalahelo be ohatran'izany. Tena misaotra Neny a. Tena voarayako izany fa aoka tena mety tsara. Efa nandalo teo daholo Reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany Fahantrana sy tsy fisiana F'izaho mbola eto ihany Mijoro hatrany Satria ny Andriamanitro tsy hampitondra ahy Izay tsy zakako izany. Na ino kidona na ino kiatra Zaho mbola hitraka Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady Zaho efa Fa angaha zavatra ratsy le sa hoe mahamenatra? Foana re zany e. Zao rangahy, tonga dia tsoriko rangahy, tena tiako ianao. An? Tena tiako hay ianao. Hay? Tiako ianao. Faly mahafantatra an'izany. Faly mahafantatra ahoana e? Ka inona ary no teneniko anao eo? Izany ve no teninao? Za nge tsy mahita tory mihitsy amin'ny alina mieritreritra anao foana e. Dia za ve valin-teninao hoe faly mahafantatra? Sarotra be zany fetrany. Sady ianao ve vao izao no tena nahavany dia tadiavinao hamehy valiny anao izao dia izao a? Za aza ampijaliana ry fitia, tena marina hoe tena za nge efa tsy mahita tory mihitsy amin'ny alina e. Ka ianao koa izany tsy azoko e, raha ohatra nefa ela be ianao nitia anah dia maninona ianao izao vao miteny an'izany? Fa menatra aho. Dia mbola ampijalianao foana ve hatramin'izao? Iza koa ary no nampijaly anao fa za ange tsy nanana an'izany raha tsy vao izao e. Za rangahy tena tia anao aza atao an'izany fa tena marina e. Tena mba valiho izao rangahy. Hamono tena aho rahariva raha vao tsy valianao an. Eny ary fa valiho. Izany hoe. Ary aza mitabataba be eo fa aza rediredy eo. Eh, aza mikikika fa aza rediredy. Ah, ah, oka aloha rangahy, oka aloha fa mbola tsy vita. Mbola mpisitsika va? Inona lesy Rafetra ty mafalifaly miala tery any efa mahita an'lah mivanitika re reo. Tena mahafinaritra lesy ny Tena mahafinaritra miaina. Akramako ialahy fa misy zavatra any matoa ialahy ohatr'izao. Fa inona aloha le tena mahafaly an'lah ty? Zipo lesy efa ela nikarakara an'ity. Ao. Tsisy nanatitra. Inona nanatitra ndry? Ny namako. Hay? Ie, nifamezivezy izay dia natelina. Hono ary Neny, ahoana moa izany tokony hatao raha ohatra hoe misy olona mitory fitiavana? Ambonimbony, inona moa anaran'iny toerana iny? Somary ambonimbony kely eo amin'ilay fanaovantsika baolina eo dia eo ambonimbony kely eo. Mandalo eo amin'ny alina tsika moa. Tsy izay ve ilay ohatran'ny ohatran'ny mitsotsotra kely, maotimaotina kely, botabota kely. Fitia. Raha mba niditra tao amin'ny sain-dry tsara daholo ireny fananarana nataoko an-dry ireny an, angamba dry tsy ta-herika lehilahy. Fa tsy fantatro hoe vao oviana no nanontanian-dry amin'ny momba an'i dadan-dry. Dia nazavaiko tamin-dry daholo daholo ny zava-misy rehetrarehetra. Androany sady ndry ity fa milaza loza. Tsy azoko mihitsy ianao ity. Fa angaha moa ratsy ny fitiavana e? Tsy azoko koa izany Neny. Neny a. Niditra tao amin'ny sainao ve ny zavatra noteneniko taminao sa tsy niditra aloha e? Nanontany anao. Alina mihitsy izany tsika vao mody androany a. Dia antsoy lesy izy a. Antsoy izy dia milamina ny any e. Ndao hiala ary e. Miaingainga mihitsy lesy ny akamako androany a. Za ve efa mpianatra eny amin'ny université dia mbola bienvenue ihany. Hay, ndao ara fa ny plato io. Ataovy izay tianao atao any. Rehefa tsy mahay mianatra ianao an, ataovy izay tianao atao. Bonjour ndry. Bonjour. Faly be mahita ndry. Za koa ary faly be mahita anao. Tena tsy azoko mihitsy izay harivan'ny andro androany. Tena marina. Dia ahoana? Misy zavatra tiako hoteneniko aminao. Fa maninona ndry no ohatran'ny maromaro izany? Nga tsy faly e? Faly aho lesy fa fa izany hoe misy vaovao tokony teneniko an'lah dia mitonia tsara aloha elah alohan'ny hitenenako anazy. Andry, vaovao ahoana no hoe mitonia ahoana e? Tsy azoko mihitsy izany, mampitahotra an'ahy mihitsy izany zavatra fomba fiteninao an'izany a! Izao fetra. Mbola hiteny loza anie ny hiteny an'izany e! Ka hitanao tena mifona aho fa niresaka tamin'i mamanay aho dia tsy mety ny fiarahantsika. Ohatra e! Tsy mety ahoana? Tsy afaka miaraka tsika fetra. Tsy azoko mihitsy izany zavatra teneniny izany. Tsy afaka miaraka ahoana angaha tsika mpihavana? Tsy mpihavana tsika fa hitanao, hoy izy mamanay hoe hoe zaho mbola tsy tokony manao fitiavana aloha fa tokony mbola mianatra tsara. Fa inona no idiran'i mamanareo amin'izany e? Bonjour madame. Ato aminareo ato ve zany sa mba misy lehilahy mihitsy fa da vavivavy daholo ze jerena rehetra rehetra. Ndana ndry mitady dia atao voandriaka. Io zany efa mila. Aiza koa dia hoe tantarako anazy daholo fa nampahafantariko anazy fotsiny hoe hoe misy olona miaraka aminà. Rehefa tsy manaiky izy izany dia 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 misaraka tsika, misaraka fotsiny amin'izao nga izy ity kilalao. Ka hitanao. Namako o! Ah mba te hahafantatra hoe iza moa izany no vadin'i madame ty dadan'i Fitia e? Ahoan-dry inona izany fa ny asan-dry atao dia vita. Tsy hitako mihitsy izay tokony hanontaniana an'izany. Madame koa izany masiaka. Za nge tena efa hoe hiova mihitsy e, tsy hanao sipa intsony e, tsy tsy haditra intsony eo amin'ny fiainako fa hoe ianao irery mba irahako e. Za ve rangah no teneninao aminah indray androany? Tssy. Fetra ary tena azafady. Tsy maninona fa rehefa any aoriana be any nge tsika rehefa afaka. Aleo andeha fa ianao ohatran'ny sain-jaza tsy. Ok aloha Fetra aza mandeha aloha ianao Fa inona mbola tadiavinao e? Mbola tsy ampy ahy ve ny antsy efa natsatoka tao amin'ny foko e? Atsatoka impiry ary izy ity? Aloha ianao atsy. Mbay ianao rangah tany fa tsy. Ok aloha aza mandeha ty. Fetra hoa aza mandeha. Fetra! Fetra! Io indray neny sy ny Facebook. Ornina, ya vehivavy lehibe ihany nareo fa mba asio fiheverana ilay Facebook e. Inona izao ny ataon'i Neny ao? Mijery ny fiainan'ny renareo any ampitan-dranomasina. Rehefa mahatsiaro anao aho dia mivendrovendro ny talana. Ny alahelo no Fa inona izany tena marina amin'i Neny ity e? Nefa mbola tia an'azy e. Raha izany aloha ny eritreretin-dry a, dia tsy misy izany. Lavitry ny afo ny kitay ry Neny a! Fa ny tena zavatra mahavariana anah ato anie akia, ary zavatra tsy fantatro-dry a! Raha mba fantatro-ndry mantsy ny olona manao zavatra ity a! Tena henjana be raha zany manana problème io. Tegna nandiro hijery an'ity ady vehako ato ity e! Aiga ry! Ô ry Neny a! Zao kosa ve dia mba izy e! Sao dia mba namany fotsiny io nefa aiza koa? Namany fotsiny ahoana e? Be dia be nge ny sariny miaraka amin'io ato e! Ka zay no teneniko hoe sao dia mba namany fotsiny. Fa za ve kay amindry tsy hahalala ny setroka sy ny tomany a! Tsy io ihany, io ihany ange, ny sariny irery aloha io asehoko an-dry io. Fa ny miaraka amin'i dadan-dry, feno ato anatin'ity telephone ity raha tian-dry ho fantatra izany. Ao ary aloha ary jereko ny sary nisy ny dadako e. Aa! Mbola tsy fotoanan'izao. Io indray neny. Ao aloha jereko fotsiny hoe mifanentana ve izy roa. Ok mihitsy aloha, aleo hilamina. Neny koa izany tsy azoko mihitsy. Fa izao any neny. Nandehandeha aho teo a. Dia hitako ihany ilay raiko. Inona? Hitako ilay raiko an. Raiko ahoana e? Aza misento ohatry aloha neny fa tsy ilay raiko sarotra aseho hanenana ahy io izany e, fa ilay raiko any ambony. Gaga aho mantsy. Ny rain-dry any ambony aiza indray koa? Ka za neny no nanapa-kevitra hoe rehefa ohatra ka tsy avelany hanao fitiavana ihany aho dia hanao masera. Hanao inona? Hanao masera, hanoka tena ho an'ny Tompo. Hitan'ny fianakaviana tsy taiza izy hoe hanao masera, hanao motera, hanao pasitera. Fa iny rivo zaza vao oviana indray ity no mba milingilingy hoe andeha manao masera? Mahagaga loatra. Ianao izany tsy azoko mihitsy e! N'inon'inona zavatra teneniko a, tsisy mety amin'i Neny foana ilay izy. Manao fitiavana aho be, izao indray aho no ka tena ho an'Andriamanitra aho be dia Neny. Dia inona ihany izany? Izao ry Neny e, ny zavatra rehetra rehetra teneninao an, dia tonga amin'ilay fitenenana hoe azo raisina fa tsy mitombina. Azon-dry? Ka eny e, ka ohatry ny tenenin'i Neny an'io indraindray koa fampianarana eny ange misy azo raisina misy tsy azo raisina e. Fa za no efa tapaka ny hevitro aloha dia izay no hitako fa mahatsara aloha. Tandremo kosa anefa midona amin'ny poteau any an! Ka hoe Neny a, Neny a, Neny a! Humm! Zay zany. Dia ho arian'i Neny aho zany? Za tsy hanary anao, fa za kosa aloha tsy hitso-drano anao mihitsy hanao masera. Zay dia teneniko anao tsara zay. Neny koa zany tsy azoko mihitsy ka. Ah, leo be ah. Nanantona anao ato mihitsy aho Pasitera fa tena misy olana be mihitsy ao amin'ny tokantranonay ao. Inona no olana be ao amin'ny tokantranonareo Madame Vola? Fa angaha tsy loza e? Arahabaina lesy zany e. Fahasoavana reto ty zany e. Izy any mba tiako, izy any mbô malala zany, enao zao tsy nitondra an'io taty am-piangonana mihitsiny. Tamin'ny maha kely azy hatramin'izao, iza ary vao mahalala hoe andeha hanatona an'Andriamanitra aho f'inona no miseho? Hum. Ianao koa ity nampianay kanelina vao mainka mampivandravandra. Olona andeha tsy hana-taranaka ve dia izany ve dia tsy ho loza e? Nefa dia ohatry ny hamaivanina ohatr'izany ny valin-teny. Madame Vero a! Mba tadidinao tsara moa e! Ianao anie notezaina tato am-piangonana tamin'ny kely e! Tanora ianao mbola notezaina tato, dia naninona ianao? Zany koa ve lesy dia tokony hampiasa saina amlah? Ray ny lasa folo ny manontany toerana. Na inon-kidona na inon-kiady, zaho mbola hitraka. Na hisesisesy amin'ny aza ny ady, zaho efa Vero a! Mila an'Andriamanitra ianao. Zao a! Andeha aho ho any amin'ny fitia hiresaka aminy. Dia androany aho afaka mankany mety izany? Eny e! Rehefa manam-potoana moa ianao maninona fa Raha izay fitia indray aloha dia mino aho fa tsy ho tratranao ao an-trano ao. Olona vehivavy manidintsidina iny, androany hafa ny heviny, rahampitso hafa ny heviny. Tsy haiko intsony e! Fa eny e! Mandehana ihany aloha dia ho hitantsika eo. Izao e! Tsy maintsy andeha ho any amin'ny eny an-tanànanareo eny aho fa misy olona ho vangiana eny. Dia lalovako kely ao aloha fitia a, dia resahako kely ao ilay izy. Zay? Ohatry ny olona zao ve lesy vao mitia elah? Efa fanindroany lesy, efa faharoa. Zany koa ve lesy dia tokony hampiasa saina an'lah? Ray ny lasa folo ny manontany toerana. Pasitera? Pasitera iza koa? Za da tsy mahay mihitsy. Dia ataony inona hono akia za? Za raha ve moa hanadihady azy any fa hoe mitady avy fitia fotsiny hono izy. Ampandrosoy ary e. Mandroso anao Pasitera. Misaotra tompoko. Ô Fitia a! Manahoana Fitia? Zao an! Tonga aty amin'ny Fitia hiresadresaka tsika androany. Hum? Misy resakay sy neninareo mantsy dia mba izay no anatonako an'i Fitia hoe hoe manahoana tsara moa izany. Mba fantatr'i Fitia moa izaho miresaka amin'i Fitia ito? Hoe Pasitera hono. Hum. Za an mpiandraikitra ao amin'ny fiangonana misy antsika. Misy antsika? Misy antsika ahoana? Notezaina Neny Fitia hatramin'izay. Za ange olona tsy mandeha mivavaka e! Ka io fiangonana io an, notezaina Neny Fitia hatramin'ny mbola kely. Fantatr'i Fitia moa ilay finoana misy antsika? Protestant ko! Izany kosa ve pasitera tsy ho haiko a! Fa angaha dia misy pasitera any amin'ny katolika moa? Ie, izay mihitsiny. Dia mampalahelo an'i Neninareo an! Niresaka tamiko izy hoe andana aloha mba ampaherezo ao Fitia fa izy hono hivadika finoana. Hivadika finoana ahoana moa Pasitera? Araka ilay resahantsika teo a, za mbola tsy nankany am-piangonana mihitsy, za zany mbola tsy manana finoana, eny e, tanindrazanay zany le hoe protestant zany neny taloha, fa za mbola tsy nandeha am-piangonana, mbola tsy manana finoana aho zany. Dia dikan'izany aho raha ohatra ka lasa mankany amin'ny katolika aho, tsy mivadika aho satria izaho mbola tsy mbola tsy protestant mihitsy aho taloha. Ka ny tena mampalahelo anazy an, dia le hoe hanao masera. Izy aloha pasitera fantako hoe malahelo an, malahelo izy dia fa za efa tapaka ny hevitro fa rehefa tonga any aho dia mivavaka ao amin'ny mamanay foana. Fa misy zavatra tsy azoko aloha izany pasitera a! Hoe fantatrao ny fisiako a, fantatrao izany hoe io neninay a, misy anà a, ato izahay mipetraka a, dia maninona moa izany ianao pasitera 20 taona izao a? Tsy mbola hitako nandalo taty aminay mihitsy ianao, tsy mbola nanao batisa anah mihitsy ianao, tsy mbola niteny tamin'i Neny mihitsy ianao hoe ahoana io zanakao io. Tsy mampaninona anao akory izay tsy miditra am-piangonana. Fa noho njay aho izany tapa-kevitra hoe hanao masera, iny ianao fa mahita ny varavaranay, mahita ny lava-tranonay, tonga aty ianao miresaka aminah, mahafantatra tsara ny fiainanay. Dia tena tsy azoko izany Pasitera hoe inona no tena tianao hatao dia taiza foana ianao hatramin'izay? Tena marina daholo izany lazain'i Fitia izany. Fa zao a, ny adidy tokony hoe namangy taty a, dia nikarakara ny ara-panahin'i Fitia, dia nanao izay nidiran'i Fitia tany am-piangonana, fa tena efa vita aloha izany dia tsisy azo atao intsony raha ohatra hoe izay mbola hiverenana fa mbola misy zavatra azo honerana. Dia izay mihitsy ny anton-diako androany hoe hiresaka isika dia hidinidinika hoe inona ny vahaolana azo atao manoloana an'izany alahelon'ny neninao izany. Eny e, io Neny afaka ampaherezinao izy, ianao moa izany efa tonga aty aminay, dia io Neny ampaherezo fa za efa tapaka ny hevitro, efa tongotra mby an-dakana ny anah a, tsisy n'inona afaka ataonareo intsony. Eny ary e, ianao moa efa olon-dehibe an, manana safidy ianao, za tsy afaka hanery anao mihitsy amin'izay rehetra efa lalana efa nisafidianao, fa ny haneriko sisa dia mampahery ny neninao an, dia mitondra am-bavaka mba hilamina tsara ny fiainanareo mianaka. Ie, misaotra Pasitera. Ianao aloha izany mahafinaritra, hita hoe tena Pasitera e, mba mora alamina, tsy be menomenona, dia efa misaotra betsaka fa mahafinaritra izany. Izao e, ataovy tsara ny asan'Andriamanitra any amin'ny masera any, dia ataovy amin'ny fitiavana, dia ataovy amin'ny fo fa za zany hiandraikitra ny fitondrana am-bavaka anareo mianaka, Izay ny adidiko. Dia mahereza a! Mahereza tsara amin'ny asan'ny Tompo. Eh, misaotra Pasitera dia mirary soa ho anao koa mba efa be amin'ny asan'ny Tompo e! Mba hanonitra izay tsy vitanao hatramin'izay koa ianao. Oay, Fitia marina! Manao masera. Manahoana ry? Dia inona hono izato anton-dia ry Fitia? Ie ka, androany ilay fotoana efa nifampiresahantsika raha ohatra tapa-kevitra. Efa tena nandinika tsara aho dia tapa-kevitra dia izay nampatonga anah tonga aty. Hitako efa vonona miaraka amin'ny entana mihitsy ko. Soa ry zato isa efa miandry masera tompon'andraikitra e. Salama ihany izao faly mahita an'ity malalako ity izao. Fa maninona anie tsokotokanina foana e? Tsy azoko mihitsy ilay hitako ihany. Fa angamba moa sa efa tia fa ajanony iny. Ilay rehefa hita dia sambasambatra fa diso za sa? Izay ve ilay miavonavona rehefa mba anontaniana? Fa ahoana e? Any aiza lehilahy any? Salama tsara masera a. Andao amin'izay ary tsika ho any amin'ny eveka e. Fa inona moa izany ity ataon-dry ity ry Finn? Madama koa manaitaitra be. Nanandranandrana an'ireto akanjoko ireto aho. Akanjon-dry ahoana ireny fa angaha ireo tsy akanjon'i Fitia? Dray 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 dray. Mais mademoiselle Fitia anah reto fa izy hono efa lasa e. Lasa aiza? Lasa hono izy ko. Leo fiainana ato angambany izy ko. Lasa any hanantena ihany kosa ve moa? Tsy aleo aloha ny any amin'ny masera? Moramora kely ny vavan-dry a! Mananontena an-dry amin'ny ahoana? Kita fa izay no marina. Iza no milaza amin-dry fa mananontena izay? Izay aloha zava-misy madama fa aza dia tezitra amin'izany a! Apetraho ireto akanjon-janako ireto a! Madama kosa e! Izy nge efa lasa e! Izy ary izay efa any an-dRabasera any dia ataony inona intsony ireo? Aleo mba ho avy f'inona? Asa hitako aza mahita tokoa ka tena lasa. F'inona? Ahoana akia aloha ireo entana ireo dia andao tsika sy ndry aloha andeha hiantsena dia sady andeha hitaditady anazy ihany fa tena Andriamanitra ô. Dia anah reto an! Loza. Ny andriako koa ity mbola mampitoron-doha anah ihany ny saiko ary efa tsy mitombina fa Andriamanitra ô. Dia lasa tokoa ve izany ilay zanako ry reto? Lasa izy e! Efa hoe lasa hono. Manahoana nareo? Tamana tsara? Ie, tamana tsara. Tsara izany. Inona vaovao? Ity fa mba makamaka rivotra eto fotsiny izay. Mazotoa ary aloha fa andeha kely izay an. Ie, mazava mamera. Mazotoa. Mazotoa ary. Za hipetraka eto aminareo roa vavy eto. Fa hono hoa, inona kay no mahatonga anao manapa-kevitra hanao afera? Nanana olana ara-pitiavana izay aho taloha. Nisy nisy olona izay niaraka taminà dia tena ohatran'ny hoe tsy haiko ny manazava an'azy fa tiako be izy e. Fa nivitany vetivety aho dia ohatran'ny diso fanantenana izy. Aleoko dia nanapa-kevitra hoe handeha hanao afera. Sarotra be ho anà ilay mandeha hitia olona hafa indray dia izay no nahatonga anà niditra tato. Ary ianao inona no nahatonga anao niditra tato? Mitovitovy amin'izay ihany ny anà fa ny anà indray mamanay mihitsy no tena antony nanosika anà satria sakana foana aho rehefa misy zavatra tiako atao dia nandefa tamin'ny olona izay aho hoe tiako ilay olona izany dia niala izay fa tsy navela ihany koa dia tonga izay nanapa-kevitra hoe aleoko izany aloha. Efa efa nisy 3 taona, efa nisy 3 taona kosa e, efa ela. Ary ny anao ahoana? Tena indray efa fanapahan-kevitro manokana mihitsy ilay hoe hanao afera satria mahita an'ilay fijalian'ny olona sasany eny amin'ny fiarahamonina eny miaraka amin'ny lehilahy sy ohatran'izany. Nanapa-kevitra mihitsy aho hoe aleo izany hanao afera. Dia mety tsara aminareo vehivavy izany ilay ato? Ie, mety. Mila hendry tsara fotsiny fa ato mila hendry e, adinoina daholo ny fiainana any ivelany any. Ohatra hoe tsisy masera manao sipa izany raha ohatra, mila mifantoka tsara amin'ny fanompoana. Efa haiko ka, za aloha efa mahay an'izany. Efa tena vonona tsara mihitsy. Tsika moa eto foana mifankahita eto foana. Ie. Efa mba tsika foana aloha izany no miaraka mpinamana eto e. Torotoroka anareo roa vavy ihany izay mbola tsy dia hitanareo ety fa raha misy ilaina dia. Fitia marina. Allô? Allô Neny? Eh, ahoana akia Fitia? Salama tsara Neny a! Mba manontany vaovao anareo ao za fa malahelo. Ah, salama tsara koa akia izay a! Fa ny vaovao tsy misy fa zao faly maheno ny feo an-dry ato anaty téléphone zao e! Hay, tsara izany. Ary manao ahoana ny feonao? Mifankahazo tsara? Za akia ary dia tena mahazo aretim-po tsy fidiny mihitsy ah! Miakatra lava ny tension-ko ato amin'ny ataony iny. Fa mandreraka akia lasa be kizitina manoatra noho ireny le fa le le ramatoa be mananteny ireny. Mandreraka be mihitsy ny miara-miaina aminy ato. Ka neny nge ohatry ny efa be kizitina foana hatramin'izay e! Fa aiza koa akia izany hitandry kizitina izany ah! Tsika raha ny tena milamina be ah! Ndry koa dia mahita lazaina. Eny ara re ry neny a! Za koa ve hifamaly anao amin'izany e! Eh, fa aoka io fa rehefa malalaka nareo moa azo vangiana? Ie, mahazo vangiana ka! Fa rahoviana iny nakaty hariva? Sa rahampitso? Aleo aloha handamindamina programa f'efa niteny an-dry izany aho f'efa hoe le hifinina hoa tsy azo antoka tsony. Tsy maintsy apetrapetraka daholo aloha ny retraretra ato anatin'ny tokantrano zay aho vao mandeha. Ka mba tezao tsara izy ry neny mba iza ange ny soloko ao an-trano ao e! Humm! Iny koa ve akia nataoko solon-driko raha tsy adala aho. Neny koa izany tsy miova mihitsy. Tsy miova ahoana ary. Zay akia fa mialohan'ny hatongavako any akia dia miantso an-dry aho. Sady tsy ela koa ne izany e. Mandamina kely programa fotsiny aho dia tonga any. Zay a! Eny ary ry Neny a! Miandry aho a! Aza ela be. Io. Ie. Veloma Neny. Bye bye. Ity elah zany efa tena vonona tsara mihitsy e. Dia tena tamana akia nareo roa? Manahoana ny fahitanareo ny aty? Ie, za aloha tena tamana e, mahafinaritra be anah ty fa tsy haiko i Soeur Ange hoe ahoana. Za koa aloha tena tamana e, mahafinaritra be mihitsy aty. Tsara izany e! Dia miorena tsara. Nareo roa moa izany efa navita ny dingana voalohany e? Ie tompoko. Tena mandeha ny fotoana fa Izao dia efa hiditra amin'ny dingana faharoa sahady izay hisalorana an'ireto voaly ireto. Misaotra betsaka Masera a! Za aloha zany tena faly be mihitsy mahazo an'ity e, tena tsy andriko mihitsy hahatongavana rahampitso maraina hanaovako an'ity zavatra ity. Tsy aleo aloha tonga dia andramana ny hijerevantsika anazy? Hay! Ao ary e! Ahoana moa izany no nanao an'ity? Samborina tsara ny volo. Zao? Ary hono hoa ry masera, nga tsy mety raha mba asiako sanga kely ohatran'izao lesy fa ohatran'ny. Jesoa ô! Inona re reto ataon'ireto e! Tsy mety izany, masera tsy mijejojejo, ampio izy masera an! Afatotra aty aoriana ohatr'izao. Tsy atao mipoitra ny volo zao. Misaotra betsaka Mamy a. Tianareo? Ieny tompoko. Manenjika an'i Soeur Ange kosa. O Soeur Claudette ary ny vavaka hariva ary an. Ianay vavaka tsika mba ho ambian'Andriamanitra ity tontolo androntsika ity. Arahaba ry Maria feno hasoavana ny Tompo aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Anjely mpiambina anay. Miambena ny tenanay. Amin'ny anaran-dRay. Sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Zay ara fa dia soava mandry daholo a, tahin'ny Tompo. Tafandriamandry Mamery. Eny ary. Sœur Fitia, Sœur Fitia ô! Fa aiza ianao izany e? Ary ohatry ny antony e izany feo izany e? Andriamanitra ô! Sœur Fitia! Fa inona ny zavatra nahazo anao teto? Miarena hoe, miarena dia tantarao. Ary inona ireto rà be ireto? Inona ireto rà be ireto Sœur Fitia? Mangina aloha ianao, mangina aloha ianao dia tantarao inona ny zavatra nisy. Ao aloha alako ny amin'ny vavanao ity. Inona ny zavatra nisy? Mangina, mangina dia tantarao inona ny zavatra nahazo anao teto? Nisy nanolana Babena. Ah! Jesoa kely o! Nisy nanolana ahoana? Dia rahana inona re? Anareo. Ok izay, ok izay, ok izay, ok izay aloha dia tantarao tsara mihitsy hoe inona ny zavatra nahazo anao. Ary mifatotra koa kay ny tananao? Ao aloha vahana ny tananao ary. Zay, zay dia mipetraha mahintsy tsara dia tantarao a! Mangina, mangina ianao dia tantarao tsara Sœur Fitia a! Inona, inona nahazo anao? Misy sidina mamela za dia hijery dia misy sidina mafy be aty dia mifatorana. Dia aiza no marary anao? Tsy haiko tsara fa marary be daholo. Dia atao ahoana re ty? Eny e, mangina ianao an, mangina fa hijery vahaolana tsika, hijery vahaolana tsika fa mangina aloha andao ho entina any amin'ny dokotera aloha ianao. Efa nandalo teo daholo reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany fahantrana sy tsy fisiana F'izaho mbola eto ihany Mijoro hatrany Satria ny Andriamanitro tsy hampitondra ahy Izay tsy zakako izany Na Vaovao nisongadina tamin'ity androany ity ny trangana fiarahamonina. Nisy nanafika ny masera teny Ambohitsitononina omaly alina tokony tamin'ny 12 ora alina teo. Lasa tamin'izany ny finday, ny solosaina ary ny vola mitentina 120 tapitrisa izay hoentina hikarakarana ireo zaza sahirana sy kamboty. Marihana fa tsy nisy ny aina nafoy ary tsy nisy koa ny naratra. Hoentintsika miandalana eto ihany ny mahakasika izany raharaha izany fa izao tsika dia hisento kely hanaraka faingo. Lasa nandao ihany koa ireo olona akaiky ny fo. Noesorina tamiko avokoa izay kely mba fananako. Izao mbola eto ihany. Ah, Madame Vero, manao ahoana ianao? Eo Pasitera, inona vaovao anao? Tsisy vaovao fa izao tonga aty aminao izao e. Tena tsy hita moa izany Pasitera fa dia mahatsiaro menatra mihitsy ny mankaty aminao satria dia tsy mba hoe mba hilaza vaovao mahafaly fa dia vaovao ratsy foana no entina aty aminao aty. Fa inona indray no loza? Misy manolana anie ity fy ity e! Ah, dray. Zao e, somary maika fa andao mihitsy ianao sady mandeha mandeha. Masera! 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 Ah, ty hay tonga ianao. Nanao ahoana ny tany? Masera! Bevohoka hono aho. An? Za ilay fanina nanitsy tao hoe bevohoka hono aho Masera. Malemy be loatra Masera, tsy hitako izay atao. Dia ahoana tsara? Efa hoe izany teneniko anao izany hoe nisy nanolana tany mompera tamiko. Oadray, ka tsy izay ve izany no tediavinao e? Ianao rehefa tsy tia nankasitraka ny nanaovan'i maserako, izao ve izany izao tsy madio intsony dia nga mety intsony hoe andeha hanao vady farany any amin'i masera? Eny e, za tsy nankasitraka ny nanaovan'i masera, fa za kosa tsy nankasitraka ny fanolanana an! Ndao hazava tsara ny resaka pasitera! Rehetra fa andao aloha entina any amin'ny mompera ianao dia hita eo ny ataony. Efa nandalo teo daholo. Reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany Fahantrana sy tsy fisiana F'izaho mbola eto ihany. Ya, dia ndeha andeha tsika hono zany. Tsika za mifametrapetraka kely a. Tsy ampitondray zay tsy zaka. Salama tsara ianao? Tonga eto izay mompera momba le problème sœur ity dia tonga eto izy hangataka vahaolana aminao. Dia nanao tokoa moa izany anaka ilay valiny analyse nataonao? Tena loza ange mompera e! Tena na le le dokotera tamin'ny maraina hoe bevohoka hono aho. Dia inona mompera no azo atao anah amin'izany? Loza izany. Tena sarotra aloha ny toerana misy anao e, marina hoe. Fa ahoana? Taiza ianao hoy? Za nga zazakely aminao mandry anao an-trano? Ampifilafilana foana aho, tsy ampafila izay bandy korona ianao. Fa ahoana? Fa ahoana ahoana? Tsisy idiranareo izany. Alamendry anja Tsisy milamina izany eo. Za ampifilafilana fa za nga zazakely aminao. Tsy ampafila izay lehilahy konkoa tony mampifilafila vehivavy ohatran'iny. Fa nga tsy lapin e? Na lapin na lapin tsisy lapin anao izany eo. Izay aloha izany no tena vahaolana faran'izay haingana tsy maintsy ho ataontsika satria hanala baraka ny toerana misy antsika eto ny fijanonanao eto indrindra raha ho hita miseho ny kibonao fa dieny izao dia tsy maintsy mandray fepetra izahay noho ny fitsipika sy lalàna misy eto dia izay no vahaolana mety hoe mody aloha ianao. Mopera, za ange moa mopera tsy te hody any an-tranonay any e! Ato ihany nge mopera mety aminay e! Sao dia mba misy vahaolana hafa mopera? Ka ianao tsy afaka hoe afenina aiza na afenina aiza fa manjary zava-doza indray miandry anay mpitantana. Ny eveka tsy maintsy mitsipitsidika eto, tsy maintsy hanontany ny zava-misy rehetra, tsy afaka handainga an'izany. Mopera, ka sao dia mba ohatra hoe afaka atao hoe tsy masera intsony aho za fa atao ohatran'ilay zaza tezaina ato ireny ange mopera e! Dia rehefa ohatra hoe teraka ny zanako dia tsy manina fa tezaintsika ohatran'ilay zaza kamboty ireny. Mbola tantara hafa indray izany anaka, tsy possible mihitsy aloha izany hatreto an, ny hitazomana anao eto amin'ny akany fa dia mangataka anao mba hody aloha dia rehefa mivory izahay ray aman-dreny am-panahy eto sy ny eveka hita eo ihany izay ho tohiny. Koa ambara hoe mody aloha ianao dia hita eo ny zavatra rehetra hain'ny Tompo, hitantsika eo ny tohiny rehefa any aoriana any teraka ianao. Tsy rariny zao Bobera tena tsy rariny mihitsy zao zavatra mitranga zao fa manina Bobera tsy fidiny ho anah nge le izy tsy fananiko nge zao Bobera de manina moa zany. Fa fantatrao misy lalàna ka! Misy lalàna mifehy antsika eto, tsy afa-manoatra mon père. Masera ampio ahy masera teneno izy. Zao mon père andao ngambany an! Raisintsika izy hijanona ato ihany fa atao isan'ny zaza kamboty tezaina ato fa tsy atao masera tsony. Ka ny lalàna mifehy antsika mihitsy no manahirana anah satria any hiditra ny toerana misy anah koa zany rehefa mandalo mitsidika ity ny eveka anontany hoe iza io fa nga tsy izao nga tsy izao manahirana izany anaka. Miangavy re mopera. Mopera. Ka za nge mopera afaka tsy mivoaka mihitsy e, afaka miafina ao amin'ny efitra ao mopera dia rehefa teraka zay vao mivoaka ao. Ka hitanao anaka ray aman-dreny am-panahy, tsy afaka handainga aho, tsy afaka hanafina anao aho fa ny mody aloha no hitako mety vahaolana tsotra indrindra. Fa aoriana kely ny zavatra rehetra hain'ny Tompo dia hita eo ihany ny fiovan-javatra raha misy valin'ny fivoriana izay hotanterahana miaraka amin'ny ray aman-dreny am-panahy rehetra. Hey, modia aloha dia hita eo ihany ny tohiny. Tsy mety hoa. Ok zay fitia. Andao fitia andao aloha hody tsika dia amboarina ny entanao an. Eny ary masera. Ireny môpera tsy manina fa manaiky aza fa veloma daholo nareo. Dia tahin'i Jesoa kely daholo. Misaotra betsaka tamin'ny fitaizana anah rehetra rehetra. Eny anaka, mitsodrano anao, ho tahin'ny Tompo ianao hahita vahaolana soamantsara amin'izao olana izao. Soavadia. Misaotra Mompera, misaotra betsaka tamin'ny fampianarana rehetra rehetra nomenareo anah. Eny anaka, ndao ary. Mompera. Asanatry ny feoko Jesosy a. Aiza koa fa miantso ny telefaoniko izany. Tena fitia ity. Allô? Allô Neny? Eh, ahoana akia fitia? Manao ahoana Neny? Inona vaovao? Ah, hody any aho Neny androany ah. An? Hody? Ie, mody aho fa tsy mahazo mijanona aty intsony hono aho. Fa ahoana akia? Ka hitan'i Neny ilay za ilay mitoe-jaza dia tsy mety intsony hono, tsy afaka manao masera intsony hono aho. Izany? Ie. Dia izay ve ny fanapahan-kevitry ry zareo? Tena efa niangavy be aho nefa tsy mety izy a. Tsy mety izy fa izay hono no mety. Raha ny tena marina akia Fitia tsy fanapahan-kevitry ry zareo izany fa tena valim-bavako mihitsy a. Za ange akia tena mivavaka mafy mihitsy mba tsy hahalasa andrianao an'io masera io e. Sady izay mbola tsy vitan'ny hoe tsy nahazo nanao masera ndry fa mbola manan-janaka indray koa, hanana taranaka tsika. Modia izany zanako izany e. Modia fa miandry Neny a. Neny, Neny a, efa miainga aty aho izao. Eeh. Zay an! Iô, rehefa avy eo. Mandehana taxi fa alohan'ny eny aty ny vola e! Eny tompoko. Zay, iô. Efa nandalo teo daholo reo fahoriana sy fijaliana. Fa misy inona? Ho avy ny riako. Mandroso, mandroso, mandroso. Raisiko kely entana, raisiko kely entana. Tsy azoko. Tonga soa. Fa mahafaly anareo izany ny fahoriako? Ô ry Neny a! Voaroaka tary iny nampatonga anah tonga aty dia nareo manao fety? Hay! Tonga soa, tonga soa. Angalao tapaka izy dia asio peratra ny tanany a! Haingankaingana ndry! Mipetraka ry Neny a! Aa, za tsy hipetraka ka! Fa fahoriana izany k'inona fifaliana amin'izany? Nody. Nody ao an-tranon'ny rainy. Dia iza daholo ireo? Tonga ny zanak'adala e! Tsy inona aloha e! Tsy inona e! Hoy, fa inona akia izany ataonao izany a? Lafo be nge ity ny vidin'ity zavatra sotroina ity e! Fa inona koa ity? Ny Andriamanitro tsy hampitondray izay tsy zakako izany. Na inon-kidona na inon-kihatra, zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, izaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Ho porofo izany. Izaho dia mpanompo efa. Fa inona no nahazo an-dry teo e? Tonga ve rangahy dia mitsoraka ary ampovoan'ny lalana ary? Fa za nge fetra fa tena raha tiako ary voadonanao mihitsy ny ahy teo. Fa maninona? Fa misy inona? Fa inona no mahazo an-dry? Problème be mihitsy no mahazo anah fetra. Tena tsy zakako intsony. Tazarao ary hoe. Ka za menatra be aminao. Za ve hitantaranao an'izany nefa efa re ny zavatra nataoko anao. Sao dia lasa lasainao eo koa aho dia tsy zakako. Tsy manao an'izany aho. Fa ahoana re izany no itenenako anao an'izany? Fa tsy handatsa anah ianao e. Tsy mandatsa izany aho rangahy fa inona no olana? Tena marina? Tena tsy handatsa anah ianao e? Bevoka ary fetra. An? Bevoka? Fa inona nataonao tany an-dry masera tany? Zany anao madama a! Mandehandeha manao anie. mahatadidy indray fa inona ary ity mihafahafa be ity e? An? Tsy hita ilay teny amin'ny masoko iny e, vetivety fotsiny e. Anao malemy fa izay ny sitrapon'Andriamanitra e. Angaha koa ianao lasa mpivavaka be? Ndry, mety miova koa anie ny olona e. Eny e, hitako ny tsaratsara mihitsy aloha ny fiainanao, manana quat-quat. Ianao koa izany efa manambady? Efa firy? Tsy miova mihitsy ianao. Chocolate aloha vidiana, fa ilay madinidinika. Ndana aloha fa mbola mihaona rehefa hiresaka kely amin'io vetivety fotsiny aloha. Vetivetika fotsiny fa resaka mahasoa izany e. Io akia mitady asa gardien hono e. Zahay. Dia andeha hampidiko ao amintsika. Efa ray misaraka avy eo dia lasa io, lasa io, lasa izany e. Eny ary e, lasa aho dia any an-trano e. Tena ohatran'ny tsy mety e. Ohatran'ny tsy tapa-kevitra izany aho. Ao ara mena vao manomboka dia coca kely no vidianao. 30 centilitres anie io. Zao ihany ara, tsy afaka fa rehefa manaraka. Dia maninona no entinao aty rehefa tsy afaka ianao? Ka za mba nanantena anao. Ohatran'ny tsy mety. Fiainana mandalo koa dia mifampatezitezitra izany. Sao dia ary dia hoe hamaly hamaly faty anah ianao no. Aza mieritreritra an'izany rangahy. Aterina ve ianao? Ka za nge fetra vao avy nitsoaka tany an-tranonay teo e. Tsy ndao rangahy moa ty fa aza mitsotsoka izany. Efa nandalo teo daholo reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany fahantrana sy tsy fisiana F'izaho mbola eto ihany. F'inona? Oh, misy olona anie akia izany fa angaha tsy hain'i Ria? Oadray! Izany ve jereko? Yo! Ary sera fitia nge izany e! Sera tsy tapa-kevitra fa mandroso mihemotra ohatran'ireny renin-jaza ireny. Mandroso ianao sera! Fitia! Eny hoa! Aiza? Eo izy madama a! Fitia! Neny. Fa taiza foana indray ianao ity e? Ka tsy hitako ngeza nareo taminah fa za nanahelo be mihitsy nareo hoe manao fety nefa ny efa reny mahazo anah dia manina akany aho. Hitanao, tadidio tsara fa zanako ianao. Za no niteraka anao. Raha ny marina fitia, ataovy ao anatin'ny lohanao tsara fa tsy manana saina ratsy aminao izany raha izaho. Raha ny faharelovako anao ara anefa ity e, tsy haiko intsony hoe ahoana ny fomba hamborahako an'izany aminao. Ary na dia ny fieritreretako fotsiny anao hoe tsy mba manana an'izany atao hoe ray izany mba hiantantana. Mafy anie izany fitia e! Ataoko hoe aminà aloha efa nilaozany aho izany, efa izay ny anjarako satria ny anà iny safidy. Fa ny anao nge ty e! Tsy nanan-tsafidy ianao hoe tsy hanana ray izany. Fa noho ny tsy fantako e, alao atao hoe noho ny hadalanay mivady angaha izany hoe nahatonga an'izao zavatra rehetra rehetra nisy izao. Kanefa ny ahy fitia tsy izaho mihitsy no handeha hanolo-bato mafana anao. Tadidio tsara izay teniko izay. Tsy izaho mihitsy no handeha hanolo-bato mafana anao. Fa raha misy ny mahazo anao izaho ange fitia no marary voalohany e. Dia izao no teneniko anao an. Nisy izao zavatra izao. Nandeha ianao, nanana fanapahan-kevitra ianao hoe hanao masera. Angamba ny ataoko an, fa tena za tena isan'ny tsy nanaiky an'izany aho Fitia. Tsy nanaiky an'izany izy hatrizao aho. Tadidio tsara hoe za zany an, efa tsy mba nanan-janaka afa-tsy ianao. Ianao mba noeritreretiko hananako taranaka indray no nanana safidy hoe andeha hanao masera. Fitia, mafy tamiko anie izany. Indroa nahita ny maizina aho. Nahita tao amin'ny dadanao. Ty indray koa za niteraka anao. Nahita indray koa fa handeha hanao masera ianao. Tadidio tao izany zavatra rehetra rehetra izany fitia. Izany zavatra rehetra rehetra izany no zakaiko. Zakaiko samirery. Tsy mba misy an'iza n'iza hoe hitarainana. Fa na dia ataoko hoe mbola nisy aza ny atao hoe rafozam-bavy a, mbola velona any, tsy mba azo nanankinana amin'ny fiainana izany fa mandatsa ny ataon'izany, maneso, manenjika. Izany ange ny zavatra nataon'ny bebe anao e! Dia tsarovy manomboka androany hoe matoa Neny a, miteny amiko a, dia noho ny fitiavany anà. Za mino fitia fa zay mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra hoe nodiana ho aty. Ary araky ny efa noteneninao ireny moa hoe mitoe-jaza ianao. Tsarovy tsara fa za nge fitia tena faly e! Tena faly ary tsy hitako ny hanehoako ny hafaliako hoe hay aho zany mba hana-taranaka ihany hoe zay no efa nikasaiko hatramin'izay mba hoe hanana taranaka. Ka le izy ange ry Neny, tsy haiko e, mety hoe valim-bavaka no andraisan'i Neny anazy fa Tsy zakako ilay izy ry Neny a! Za kosa ve zany dia tsy mahita fiadanana mihitsy fa ohatr'izao foana ny fiainako. Any amin'izay ve ry Neny jiolahy ve ry Neny fa tsy mba hoe olona hafa akory fa jiolahy ve ry Neny mampitoe-jaza anah. Tena tsy zakan'ny saiko izany ry Neny a! Tena tsy vitako intsony. Inona intsony ny dikan'ny fiainako amin'izao? Fitia. Fitia. Amboary ny sainao. Ao izany zanako izany. Fantako fa mafy ny manjo anao. Tena fantako mihitsy izany. Mafy izao, tena mafy izao. Kanefa anie, aleontsika hitraka amin'izay fitia. Ho hitraka amin'izay tsika hiatrika ny hoavin'ny fiainantsika. Tsy mitanondrika intsony izao no tokony vahaolana fa aleo mitraka satria raha fantatry ny rainao hoe fa miondrika tsika mianaka resy e! Mety ho faly izy. Indrindra indrindra moa fa ny bebe efa mitazana andro aman'alina ny fiainantsika sy ianao hoe nanahoana? Aleo tsika hitraka e! Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Ho porofo izany f'izao dia mpanompo efa vita sedra. Misy zavatra marary be. Misy zavatra mandeha dia marary. Inona ity lazain'ity ity e? Marary be mihitsy ary Neny a! Ay! Ay! Vonjeo aho Neny a! Andriamanitra ô! Andao! Andao tonga dia ho any amin'ny dokotera! Ndao! Ndao! Ay! Aiza rehefa ty atsofohy ny kiraro ry? Ay! Ny entana! Ka angaha ty tafapiditra foana e! Satria ny Andriamanitro tsy ampy hitondray izay tsy zakako izany. Na inon-kidona na inon-kihatra, zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, izaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Ho porofo izany f'izaho dia mpanompo efa vita sedra. Na inon-kidona na inon-kihatra, Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, izaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony fa hiredareda. Ho porofo izany f'izaho dia mpanompo efa vita sedra. Tena nanao aloha izany ny fahasalaman-dry Fitia. Tena marary be mihitsy aho Fetra a. Marary moa izany marary izy moa marary. Ah, tena tsy haiko fa tena manaintena be, tena manakitrikitra be. Eny e, ka rehefa hiteraka anie tsy maintsy marary daholo e. Fa izao aloha no teneniko an-dry a. Tsy lazaina. Satria izany hiteraka izany tena mila milamin-tsaina tsara. Tena tsy haiko mihitsy izany fetra fa tena marary loatra anie e. Tena tsy afaka marina ilay teny. Eny e, fa zao aza mitebiteby intsony re. Zao no teneniko an-dry a. Ataovy izay halatsaka an'io zaza io. Fa rehefa latsaka soamantsara io zaza io a, raisiko an-tanana ny momba an'io rehetrarehetra. Tena marina ve izany ry Fetra? Mahazo manantena ry io a. Raisiko an-tanana ny momba an'io zaza io. Na dia tsy zanakao akory aza ve? Eny e. Mampalahelo anah loatra nareo mianaka. Mampalahelo anah loatra ny lalana nodiavin-dry. Zay an! Dia aza mitebiteby intsony. Lamino tsara ny saina. Manao ahoana akia ndry izay? Manao dokotera. Mba azafady am'se a, hanao visite kely a. Mahereza ndry mahavelona. Misaotra Fetra. Io an, asiana kely an'ity aloha ndry. Tsy marary ity fa zay amin'izay an, mora fiterahana tsara. Tsy ataoko marary akia. Hitan-dry rehefa asiana an'ity ndry an, dia tsy marary intsony fa vetivety kely, miafy kely fotsiny an. Tsy marary akia io an. Ao aloha tsapaiko kely ny tension-ndry. Noesorina tamiko avokoa zay kely mba Tsy maintsy izany akia fa miafy kely fotsiny akia. Vetivety. Mijoro hatrany satria ny Andriamanitro tsy hampitondray zay tsy zakako izany. Na inon-kidona na inon-kihatra zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady. Izay normal tsara ny tension ndry a! Ento tsara neny a! Vetivety ko! Zay a! Aleo rehefa kely ny kibonao. Efa akaiky io e! Efa akaiky io! Manetitra be mihitsy. Eny a! Vetivety kely. Efa tena terme tsara mihitsy io vetivety kely a, miantra zana fa fa ny dokotera vetivety kely aloha. Ia. Za ihany dokotera. Vitanao? Ah, reto mombamomba an'ilay mararintsika dokotera a. Ohatran'ny manahirakirana kely izy ao a. Ahoana? Oay oay. Ohatran'ny grave be izany rasazy an! Vao sept mois monja dia efa atao dia saty ny zaza ao an-kibony. Nefa izy tena efa marary be, efa mihetsiketsika be dokotera. Hum. Aleo mihitsy angamba rasazy za mihitsy no hijery azy eo a! Ok ary e, ndao efa revo koa ianao e. Merci beaucoup. Manao ahoana akia ndry atsy izany a? Tena marary be mihitsy aho rasazy a. Efa ity dokotera hijery an-dry a. Manampitsako be mihitsy aho dokotera, tena marary be aho. Tena mbola azo dokotera hijerevanao anazy a. Efa nalaiko ny tension na efa nasiako an'io sérum io izy. Zany aloha jereo le marary eo amin'ny. Velona koa courage akia ndry a. Tena manakotsako be mihitsy dokotera dia tsy manaikitra be. Nanao ny histoire sazy? Efa dokotera lehibe mihitsy mandray tanana azy eo madama fa zao aza matahotra ianao tena noraisiny manokana mihitsy a. Nokarakaraina izao an, hivoaka ao ilay dokotera dia afaka manontany azy tsara ianao. Izany e! Izay madama a! Misaotra betsaka Rasazy a! Hijery ny mombamomba anao rehetra rehetra fa vao sept mois fotsiny anie ny zaza ato an-kibonao dia efa mitady handeha sahady e! Tena efa tena efa mila ho alatsako ity dokotera tena manery be mihitsy. Ao efa misy an'ity sérum ity dia ataontsika izay mahamety azy e! Eo aloha arahako kely ny nataon'i Rasazy a! Ahoana e? Fa aiza ny vadinao? Tsisy. Ahoana fotsiny? Za fotsiny ko. Fa ahoana koa? Ianao ve olona hiteraka tsisy vady? Tsisy dokotera. Ary ny mamanao? Ao ivelany ao izy teo angamba. angambany. Hum. Mampalahelo ahy re ndry izany retsy ka. Dia miady irery an'izao tsisy vady ny mamanao oviana nefa manizy ny tsy mandroso mankaty e. Nefa anie ny aretin-dry ato ka tena grave be mihitsy e. Rasazy a! Dokotera! Mba simba an'ity fanafody ity anie io sérum io Rasazy mba hanafainganana an'io a. Eny dokotera. Fitiavana moa izany ny anaranao? Ie dokotera. Tena grave be ny mahazo anao ka. Ary ny dadanao mba aiza? Ah, inconnu izany. Inconnu? Mampalahelo anah mihitsy ndry izany lesy ka. Tsisy vady, tsisy dada. Mamanareo lazainao any ivelany any fotsiny nefa zanakao anie vao sept mois monja dia efa mitady handeha. Tena marary loatra dokotera. Ao fa ampangano-tsika io e. Aleo asiana sazy fanafody ity dia mandeha haingana io. Eo teo zay miala sazy fa misy mampalahelo ity marary-tsika ity an. Ahh Calme amizay ny petit Neny a. Zay. Hono hoa fitiavana. Mba vetivety izy efa teraka amizay io fa mba misy resaka tiako atao aminy. Ka vonona ve ny hiresaka amiko? Saingy dokotera tena marary be mihitsy. Eny e, vetivety hoa io dia lasa io fa hafainganintsika farak'izay haingana io. Fa hono an, aiza marina ny dadanao? Tsy hitanao mihitsy izy nalehany? Ah, efa hoe tsy fantako izany dokotera a. Ah, lasa saina amin'ity aretin-dry ity mihitsy aho mantsy ka. Fa marary inona? Ilay zaza fa tena mitady handeha mihitsy e. Zao fitia. Ty ve tsy soratry ny reninareo ve ty io azafady a? Ie, izy mihitsy no nomena an'io carnet io fa misy olana angaha? Hum, tsisy olana ka, mba te hahafantatra fotsiny aho. Fa ianao ve no dokotera miteraka anahy sa hanao enquête fa tena efa marary be kay za e? Ka sady manamaivana anao ihany anie izany e! Mba tiako tsy ho raha amin'io fiterahanao io marary anao io ny sainao. Ohatry mampatahotra anay ange izany zavatra tenenao izany dokotera e! Tsy mampatahotra anao izany fa mahasoa anao. Fa raha ny nahita ny dossier anao sy ny mombamomba anao rehetra dia androany no nahafantaranao fa misy tery ny fiainanao. Izay no nahatonga nanontany anao amin'ireny hoe aiza ny vadinao, aiza ny dadanao ireny. Ka mivonona ve izany? Alefaso ary aloha e! Eny Fitia. 20 taona lasa izay nialako teto Madagasikara. Misy tery amin'ny fiainanao izany. Izay no nanontaniako anao mombamomba an'ireto anaranao ireto satria raha nandinika sy ny namaky an'ireto dia jereko fa ny zavatra napetrako alohan'ny hialako teto Madagasikara daholo ireto zavatra ireto. Tsy azoko. Hitanao? Soratry ny reninareo ity voalohany indrindra. Mazava be ato. Ny anaran ny ana ny anaranao napetrany ato a dia anarana najanoko kely hoe rehefa miteraka an'iny any dia ity atao anaran-janako. Hitanao io ravin'aina fitiavana io? Inona no tian'ny dokotera atongavana e? Aza tapahanao aloha ny teniko e, mbola vao manazava aminao aho fa henoinao tsara ny tantara. Ravin'aina fitiavana, izaho no nanome an'io anarana io. Ary ny anaran'ny mamanao koa ato dia Felanena Véronique. Haiko tsara ny tantarany ary haiko tsara ny sorany satria niaraka nianatra teny amin'ny Anjerimanontolo izahay alohan'ny hialako teto Madagasikara. Jereko koa ny porofo manaraka omeko anao an, jereko ity sary ity. Misy sary ao. Sokafy dia jereko fa misy sary ao. Sarin'iza ireo? Fa toa sarin'i Neny. Eny tokoa. Tena vao maika tsy azoko a. Sarinay sy neninareo tamin'izay mbola mpifamofo. Teo no nanambara fa niaraka izay ary alohan'ny nandanako dia nitoe-jazanao izy ka za no nanome ny anarana io anaranao io hoe Ravoniaina Fitiavana. Ary mbola porofo omeko anao farany tsy hino ahy ianao? Jerevo ity kara-panondro ity. Dia vakio ny anarako, dia vakio ny anaranao. Tianao tenenina izany hoe ianao no dadako? Izaho tokoa no dadanao. Izaho no dadanao, ela no tadiavako anao, ela no nikarohako anao. Hitako ihany ilay soa nomeko. Efa lafatra fantatra ary efa hitako fa tena mitombina daholo fa ianao ilay soa nomeko. Hitako ihany izany. Tena marina ve izany e? Tena ianao no dadako? Marina izany. Ela tokoa no tadiavako anao. Hitako ihany ny zanako marina. Dada, fa taiza foana ianao Dada? Fa maninona ianao izao vao hita e? Fa maninona ianao izao vao hita e? Misy tsy mety ny nataoko e. Ny momba anao ihany no nahatonga nanao an'izao satria tiako loatra izany zanako izany. Jery ny hoavinao aho. Tianao ve za dada dia lozanao tany? Tsy manan-tany momba anah akory ary ianao na dia indray mandeha aza ianao tsy mba niantso an'i Neny akory. Za ve dia fitiavana aminao? Efa nanao izay azoko atao ihany ary Fitia. Efa nandefa vola tany amin'ny mamie anao anie e! Ah! Tsy fantako akory izany, ny reninao ary tsy miraharaha anay akory. Mifona Fitia, mifona ahako an! Fa hanonitra ny tsy vitako rehetra rehetra. Fitia, izay ny tantara momba anay sy ny reninay fa tsy hiala eto aminao intsony dada e! Zay izany zanako izany an! Misaotra dada. Ao haniraka ny lasa avy eo dia karakarain'i dada tsara amin'izay ianao. Dada, ataonao rasazy fa ohatran'ny efa sady niteraka anie izay e. Eh, alefa koa rasazy, alefa koa rasazy fa tsy ataontsika tsara karakara ianao. Zay ah, zay zany zanako zany. Loza! Fa tsy ilay fangofangoroka lahy iny ve iny nivoaka iny? Efa nandalo teo daholo Reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany Fahantrana sy tsy fisiana F'izaho mbola eto ihany Mijoro hatrany Satria ny Andriamanitro tsy hampitondra ahy Zay tsy zakako izany. Na ino kidona na ino kiatra Zaho mbola hitraka Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady Zaho efa zatra Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony Fa hiredareda Ho porofo izany F'izaho dia mpanompo efa vita sedra. Arahabaina aloha fa nomen'Andriamanitra ny sa lahy kely sa vavy aloha e? Lahy kely ohatranao ihany io. Zany an? Tena tsara zany. Maninona? Ah, tsy maninona. Inona mampiomehy anao e? Eny e. Zao ry Fitia a. Araka ilay efa noteneniko anao iny moa hoe ho raisiko an-tanana ny momba an'io zaza io. Nareo mianaka mihitsy moa izany e. Fa tena matotra ve aloha izany resakao izany e? Adidy be nge izany ry Fetra e! Za ve dia vazivaziana e? Ka tsy haiko fa ianao manko be an'ihany izay amiko. Tsy vazivazy rangahy izany e! Tena matotra izany. Za koa ve dia hanao vazivazy amin'ny resaka ohatran'izany e? Iny arako. Mba Ohatran'ny hoe mitovy be mihitsy nareo. Mba fifandrifian-javatra kosa angamba aloha izany e, iza koa dia hitovy amiko ve tsy. Avia nge jereo e. Hum, ohatran'ny tsy mitombina izany. Tena sûr ianao? Fa na mitovy amiko io na tsy mitovy amiko, tiako foana. Iny arako. Nanao ahoana izy tato? Teraka soamantsara ihany an? Ie. Vilaginy ery ny adala izany ka. Sady salama tsara. Ie. Na ianao koa ara en forme tsara mihitsy sady matanjaka. Aleo fa na izao entahanareo mianaka izao efa mahazo mody nareo ka. Aleo fa alefako mody dia tonga any aho mikarakara anareo e. Mbola any amin'ilay tranonareo taloha ihany moa izany nareo no mipetraka e? Eeh, mbola any foana ka. Nga tadidin'i Dada ny tranonay? Ahoana moa no tsy ho tadidiko kosa raha ao ihany e? Fa zao e, hisy fiara ao dia haniraka chauffeur ao hanatitra anareo any, dia za mbola en permanence androany fa rahampitso aho tonga any an, dia miantso anao aho rehefa tonga any. Eeh, tsy miandry rahampitso maraina indray izany izay e? Ah, tsy maninona ka. Raha misy fotsiny hoe atahorana dia atsovy, atsovy dada fa fa any ihany aho. Eny ary e. Zay ah? Ie, misaotra dada. Fa tantara aloha fa ohatran'ny tsy azoko a. Tantara lava be izany ry Fetra fa rehefa misy fotoana malalaka tsika sy ianao dia tantaraiko anao. Anjaiko io fitia. Mahafatifaty akia izany a! Dia manahoana izao ndry? Salama tsara ry Neny a! Tena salama tsara mihitsy na ny foko na ny saiko a, na ny vatako. Zany? Ie. Fa, fa nga moa ndry ity salama saina hatramin'izay? Salama saina ahoana? K'ohatry ny miteny ndry hoe salama tsara na ny foko na ny saiko na ny vatako. Ka hay Neny a fa be an-tsaina be kay za teo aloha teo tena narary mihitsy ny saiko a! Fa zao efa salama tsara amin'izay ary Neny a! Inona ny adin-tsain-dry? Ka le resaka hoe inconnu inconnu taloha ireny e! Zao efa hitako ihany ny dadako ny farany. An? Ieko! Tonga teo izy ny Neny e! Tantarainy anah daholo ny tantaranareo a! Le efa nitenenanareo ihany naveriny taminah ko namafisiny tsara mihitsiny. Dia tena nitomany izay ry neny teto ary tena nifona taminà izy a, sady nitomany izy nifona taminà. Hita mihitsy ndry hoe tena raharaha saina marina. Tsy tokony teto izany ndry no nentina fa tokony tany amin'ny 18. Za koa no ohatry ny adala. Zay indray neny. Neny a, dada ange efa tena manenina be mihitsy e. Iza re efa niteny anao hoe raisiny an-tanana amin'izay hono ny momba antsika? Zao no teneniko an-dry Fitia a. Fantany fa efa lehibe ndry dia hainy tsara ny manao an-dry hoe zanako zanako. Fa naninona hatramin'izay ela be izay izy a, na ny niantso an-telefaonina nanontany ny fisian-dry aza tsy nataony. Dia ampahafantariko an-dry tsara ry Fitia fa raha izaho ty no eritreretin-dry hoe hiverina any Ambadin'iny, na haniry nify aza anie koa tsy hisy izany. Neny a! Fa maninona anefa Neny raha mba mamela ny helok'i Dada e? Izany ange ry Neny nampianarina anay tany amin'ny akany e! Hoe rehefa tena feno fitiavana Neny a, mahay mamela heloka foana. Dia tokony mahay mamela heloka an'i Dada Neny. Dia amin'izay mba nareo mifamerina dia mba ho tokantrano sambatra ny tokantranontsika e! Efa eto mihitsy aho zao. Dia zao aiza eto ny trano. Ay, ry fotsifotsy. Allo ary, ay, efa eto. Sao misy mitsena ao ary. Efa nandalo teo daholo Reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany Fahantrana sy tsy fisiana Izaho mbola ety Mijoro hatrany Satria ny Andriamanitro tsy hampitondra ahy Zay tsy zakako izany. Na inon-kidona na inon-kihatra, zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady, zaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony, fa hiredareda. Ho porofo izany, izaho dia mpanompo efa vita sedra. Vero. Oay! Tonga dia tsy mihetsika eo an! Vero a! Dia hamangy an-janako anie ilay afoa ity e! Hamangy an-janako amin'ny ahoana? Zanakao taiza? Hatramin'izay ianao tsy nahalala hoe zanako io, nony efa lehibe tsy misy masonkarena intsony vao hoe zanako, zanako, mbay ary, tsy misy io. Vero a! Dia za ve ny hitsenanao anah nefa firy taona no tsy mifankahitantsika sy ianao? Zao a! Mandoa vola aloha vao miditra ato a! Tsy maninona fa omeko anao izay tianao fa fanitro fotsiny aho no lazaiko. Dairo ary e! Dairo ary fa raikitra izany. Ina tsy ny teny vahiny ry fitia. Efa vita vaksiny izy. Tsara kosa. Ary mipetraha koa rangahy ianao fa manalosaloka ohatran'ny razana tsy hita. Neny koa masiaka. Eo dada mipetraka. Ary ianao ve mba efa vita vaksiny e? Zero a. Dokotera anie aho e. Dia inona ry izy Johnson Johnson sa inona? Fahaizanay manokana ny amin'izany ry Vero a. Fa ianao kosa hoa dia lasa niova be mihitsy, tena lasa masiaka. Za koa za mihitsy ka. Aza taitra ry dada, mety manao crise de quarantaine koa ngamba izy izao mampatonga anazy ohatr'izao. Moramora kely ny vavan-dry ry Fitia a! Mba fantatry ndry tsara moa, efa lehibe ndry, manan-janaky ndry, dia zanako, zanako, satria efa fantatra fa tsy misy mason-karena intsony, fa hatramin'izay ndry vao zazakely, vao menavava, hatramin'izao mandrak'ity androany firy androany, tsy norarahin'izao lehilahy izao, tsy manan-kambo, raha ny foko ny ampahako amin'io lehilahy io teneniko ndry, boatiboatiko ny daka mipitika any ivelany any io, tsy tafiditra akory an'io varavarana io. Neny a, boaka izay. Misy vahiny mitady an'i Mademoiselle Fitia. Ah, madama mantsy azafady e. Mandrosoa Fetra, mipetrapetraha. Ah, izy, izy Fetra ny anarany, izy ny rain-janako. Dia izy ny rain-janako, dia izy mamanay, dia izy dadanay. Rain-janaky ndry ahoana e? Faly mahafantatra anao anie e. Za koa toraka izany tompoko. Aoka aloha ilay fankafantàrana. Rain-janaky ndry ahoana e? Ah, tsy izany madama, aleo hazavaiko kely aloha. Za zany no, satria moa tsisy rainy ilay zaza dia za no nanolo-tena ho dadany. Izay tena marina. Ohatran'ny tsy mety amiko a! Ahoana moa ianao no hanaiky fotsiny hanolo-tena fotsiny eo? Hitaiza zana-baratra? Zao izy mianakavy a! Ah, araka ny nambarako teo moa dia vonona ny hanangana an'izany io zaza io zanako aho. Izay fitia moa efa niresaka dia hiverina hiaraka izay. Fa nga efa Dia niaraka? izay no ampahafantarina aminareo. Fa nga efa niaraka? Ka. Io ary tovolahy, azafady indrindra, raha fitadidiako ohatran'ny sena tany amin'ny clinique. Eny tompoko. Hay. Dia faly mahafantatra moa izany fa dia tsy avelan'Andriamanitra tsy hihaona e. Ka izy ange ry Neny le noteneniko an'i Neny tamin-dry mandeha iny dia le nasain'i Neny nisaraka e. Hay. Ie. Dia fa nga hoa ndry tsy hoe nisy nanorana e? Ny hoe izy indray no hanoa rain-janaka ndry. Ka nanaiky izy hoe tsy maninona aho fa hatsangana. Hay. Zay izany ry tovolahy. Vonona tsara ianao? Eny tompoko, aza matahotra nareo fa tena raisiko ohatran'ny zanako izy zany. Eny ary e! Andeha a! Andeha fitia! Hiantso an'izany! Hiantso an'i mama a! Fa tsy maintsy milamina izany raha izay no tediavin'ny reninareo fa anainga eto aho dia manaova fety finaritra nareo sanatria tsy nanakorontana ny fetinareo aho, faly kosa aho nahatongavan'ny zafikeliko sy nahitako ny tranonareo ka dia Fa zao kosa anefa aloha a! Sao dia hoe amboamboarina any le reninareo e, rehefa tonga any dia mody mifona dia ohatr'izao. Fa aleo handeha amin'itsy ity raharaha ity. Zay ary fa aleo ary aloha handeha e! Fa tsy maintsy tongako eto neny rehefa izay no tianao. Zay ry fitia a! Eny ry dada. Mahereza ry tovolahy raha fa dia mbola Miandry an'i dada izay a! Ah eh! Zay fa mandra-pihaona daholo ary. Veloma ry Zay. Neny koa izany. Salama tsara ny sasany. Ah eh, misaotra. Mandra-pihaona daholo e. Tahian'Andriamanitra. Amin'ny fiainana tokoa i Maman Fitia tsy misy olona tsy diso an! Fa ny. tena tsara dia hifamela heloka mandrakariva. Dia izay no mba teneniko anao izany hoe rehefa manaiky izy hoe hivavaka dia izay no mba tena tsara satria mandalo anie ny fiainana e. Izany hoe mba mifankatia ve dia mba samy sambatra isika mba samy faly aty amin'ity tany fandalovana ity. Indrindra mahatsara ny zanakao izany sady mahatsara an'ity zafikelinao ity. Ilay izy ange Fetra raha tena hoe amin'ny fony marina dia tsy mampaninona anay fa mbola tsy fantatro mazava anie Fetra izay tena ao anatin'ny fony ao am-pony tsy mbola tonga ary izany no mbola mampisalasala anah ary azonao tsara Fetra tsy afaky ny handray anazy moramora fotsiny aho fa tsy maintsy manao an'ireny hentitra ireny aho aloha mba tena hoe hahafay anazy tanteraka satria raha ohatra kosa ve Fetra hoe firy taona aho nilaozan'i Fetra? Mbola tao an-kibo io zanako io fa tsy hoe efa latsaka akory tety an-tany ary efa nandao anay izy. Tsy mba niantso, tsy mba niteny. Ny fantako izao dia henoko hoe tany amin'io reniny io daholo ny hafatra rehetra, ny vola, ny inona, kanefa dia nahiliko io reniny io, tsy te hahalala akory ilay reniny. Izay ange fetra no tena mahatonga anah hoe tsy maintsy mihenjana aho aloha e! Fa tsy afaka kosa tonga dia hoe avy hatrany dia hanaiky. Marina anie e, ny olombelona mety hoe samy manana ny fahadisoany daholo. Fa tsy maintsy mba mba manao an'ireny aho aloha mba tena ahitako marina hoe tena hiova marina ve izy sa tsy hiova. Fantako nefa izao ankehitriny fetra fa tena hoe miova izy. Dia mino aho fa hilamina nareo e! Ny andro koa ty moa efa miha hariva ny mankany aminay ohatran'ny be mpanendaka be dia aleo angata-dalana amin'izay angambany aloha izy mianaka a! Miandalana ianao fa dia amin'ny manaraka tsika midinidinika ny rehetra rehetra izay eny amin'ny. Zay ky vahiny ty a, mandra-pihaona ty a. Eny ary e. Veloma a, bye bye elah. Bye bye. Mademoiselle Fitia, misy mitady ao, le namanareo misarisarin-doha be ireny fa tsy haiko hoe. Sarisarin-doha inona koa e? Le misarisarin-doha be ireny e, le tary! Ampandrosoy! Ndriky tena may vava, ampandrosoy. Hay, vetivety ihany. Tena may vava mihitsy iny fille iny e. Masera, Fitia, manao ahoana nareo? Manao ahoana moa tô? Omen'Andriamanitra ny fara akia Fitia a! Misaotra betsaka Masera. Fa tonga eto akia izay hitondra ropatsa ho an-dry a! Hay! Ie, dia tsy ropatsa ohatr'ilay mahazatra isan'andro a! Fa surprise! Ro ngeza? Hitan-dry, manana tany izay akia fikambanana, fikambanantsika, hein, fikambananay mantsy e! Dia efa neritreretina hoe hanaovana fitezana ka zaza kamboty izy io. Dia ndry moa izany nahafinaritra ny fiarahana tamin-dry sady tena niraisinay ohatranay ihany ndry. Dia neritreretinay ki hoe ndry no mba hikarakara an'ilay izy dia hanatitra an'ity taratasy ity izay a! Ity ny taratasin'ilay tany dia omena an-dry. Eny. Ny taratasin'ilay tany iray manontolo iny a, ilay mirefy 2 hectares hikarakarana an'ilay zaza kamboty. Amin'ny anarako ity ry Neny a! Izany e? Io. Oay! Dia misaotra betsaka. Ampitaho any an-dry masera namanareo sy ry mopera any ny fisaorana hoe mankasitraka hono hoe mankatelina i Fitia sy ny mamany hono hoe fa tena zava-dehibe tokoa ny vitanareo. Dia mahavità soa retsy a! Fa tsy iny ihany anie e! Fa mbola omena an-dry koa ny vola retraretra hikarakaran-dry anazy. Misaotra betsaka masera tena tena misaotra betsaka fa tena faly be mihitsy ny ahako dia Andriamanitra anie hamaly fitia anareo fa tsy voavaliko zavatra ataonareo anah fa mankasitraka be da be. Hum. Dia mirary soa anao hahavita be amin'ny fitaizana ny zaza kamboty. Ie, misaotra betsaka. Zay moa tsy haharitra ela ry izy mianaka, Hay nareo koa aty tsy mipetraka akory. Aa, mihariva dia alao zay mba hangata-dalana dia tahin'i Jesoa zaza-tsika e. Fa alohan'ny handehananay dia hametra-bavaka aminareo angamba masera. Eny ary e. Hivavaka isika, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Masina Maria ô, fantatrao fa Ianao ny Reny mpiahy anay, ka apetrakay eo am-pelatananao ny fitia sy ny zazakely ary ny tokantranon'izy mianaka. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Eny ary. Zay re ry izy mianaka fa dia andao anareo zay fa ny andro ity mihariva dia mirary soa dia mahavita soa Misaotra fitia. betsaka indrindra Misaotra betsaka mampamangy any an-dry mopera any. Merci azafady. Madame Velona? Eny tompoko. Eny ary, mandroso fa teneniko kely vetivety izy an. Eny ary tompoko. Mandrosoa mama. Madama! Madama! Tonga ao ilay rangahy Manuel. Miaraka amin'ny reniny, ilay saiky rafozanao iny. Maninona tsara? Ao ambany ao e! Hay! Hay tonga any ihany, tsara kosa amiko. Dia inona hono izany zato anton-dianareo izany? Tonga izay ry Vera araka ilay fotoana nomenareo iny. Dia tonga aho nitondra an'i Neny aty an-trano satria izay ny zavatra tadiavinao. Mitondra an'i Neninareo? Eny e. Io Neny io entiko aty satria malahelo loatra ianao amin'izany zavatra izany nefa dia aleo mifanazava fanadio fo e. Efa niteny taminao aho tamin'ny ianao vao tonga tany aminay hoe asaivo tonga eto mihitsy hoa iny mamanao iny. Mamerina ny zavatra rehetra rehetra nataony tamiko. Noho izany io izy io, ataovy averina. Ahoana izany ry Neny? Za nga moa nanao inona azy e? Za anie tsy naninona tsy naninona e. Hay! Aza be tsara velatsihy a! Tsy tadidinao ny nanaovanao ahy teo am-bavahady? Za efa bevohoka be mitondra kibo efa ho latsaka iny. Nandondona teo amin'ny vavahadinao. Nivoaka ianao. Vao nahita ahy ianao dia inona no nataonao? Nakalapiko ny vavahady. Dia mbola inona indray ny anao? Eh, fona ary aho raha ohatra ka nampalahelo anao izany e. Vero a! Mba ray aman-dreny be ohatr'izay ve dia ataonao an'izany e? Inona no modiana hidiany foana fa za mody miady eo anao izy ianao? Mba vadibadihim-pity any ny vava ry Vero vao mba miteny e. Tsy hitanao marina ny nataony moa reninao koa moa ve io tsy ho arovanao e. Aza mitahiry fahatezerana re lehilahy fa re ny faladianao anaka mifona aminao. Ambay fa na hilelaka faladia anao na hilelaka inona tsisy irarahiko anao. Tsangano fa tsy mety zany. Alao mihitsy aloha ki za hisotro rano fa tena ohatran'ny mavesatra be mihitsy zany foko zany a. Andraso ary Neny a! Vetivety fotsiny aloha ry Dada. Neny a! Neny a! Tsy mety zany. Raha ray aman-dreny zany tsy tokony handalika eo imasony eo anatrehan'ny zanaka. Tsy zakako kosa aloha reny ry Neny e! Eny anaka, ny tena marina dia za lehibe tsy nahay niaina a! Tena ifonako aminao anaka, tena mifona aminao aho fa marina daholo anie ireny zavatra noteneniny ireny anaka e! Fa tena nataoko tsinontsinona anie izy e! Sady mahamenatra anao fotsiny aho dia izany tsy nitenenako teo. Mivona anaka e! Tena mivona aminao aho. Ok izay, ok izay Neny a! Efa tsy andron'izany intsony izao, izay hilaminana sisa no ataontsika a! Ok izay e! Ok izay. Ok izay. Hatramin'ny taratasy nalefany aza anie nafeniko daholo e! Izaho no nahavita an'izany. Tena menatra anao aho anaka. Ok zay, ok zay e. Efa izay ny zava-misy fa tsy maninona a. Amboary ny fon'i Neny fa aza malahelo an'izany Neny fa ze hilaminantsika sisa no atao e. Ok zay zany Reny. Misaotra anaka, tena misaotra anao anaka. Vonona ve Neny ny hifamela aminy? Eh, tena vonona, tena vonona mifamela aminy mihitsiny aho. Neny ary. Tsy efa tony amin'izay hoe fon'i Neny e. Tsika akia efa zatra an'izany e. Tsy mampihetsika ny ny am-pontsika izany. Mamelà ahy ianao raha fa raha nivoaka teo nareo dia efa niteny tamiko mama hoe diso izy. Hay ireny zavatra nalefako taminao sy any ireny zany efa nanaiky fa efa nataony daholo ireny zavatra ireny. Ko mamelà anay mianaka ianareo a. Fa vonona izahay hanonitra ny zavatra tsy vitanay taminareo mianaka hatramin'ny fahakely nialako teto Madagasikara ka hatramin'izao fahatongavako izao. Toky fitaka fa ny atao mety e. Fitia. Tonga eto Dada a, vonona ny hanonitra ny tsy vitako hatramin'izay aho. Na inona tsy nety natao na inona tsy nety natao adinoy daholo izay rehetra rehetra lasa tany fa dia vonona hampiakatra ny reninareo ao amin'ny ara-panjakana na araka ny maha kristianina koa. Sa ahoana ny hevitr'i Neny? Marina izany anaka, tena misaotra an'Andriamanitra. Allô? Oui. Hay, miakara lesy fa asaiko ampidiriny film ialahy. Hay. Ok. Iza izany? I Fetra ry Neny ô fa andraso fa asaiko ampidiriny film vetivety izy a. Eh. Finn ô! Ahoana to? Mba ampidiro kely akia Fetra ivelany ao azafady a. Yo. Dia izay izany ry Neny a! Fa milamina izany tsika? Aleo aloha avy eo Fetra dia hita eo izay lazainy koa e! Fa Neny koa izany. Efa fantatr'i Neny moa izay Fetra izay? Mandroso lesy e! Tsy fantatro. Aleo avy eo izy. Anao ve ry tovolahy? Manao ahoana tompoko? Ise moa ilay tany amin'ny hopitaly? Ie, za le Fetra. Ianao fantatro i dadan'i Fitia fa ito ramatoa ito zao no vahiny ao. Maman'i dadanay izy Fetra. Izy bebe ny Fetra ny anarany a. Ie, faly mahafantatra tompoko. Torak'izany koa anaka. Ary inona izany ohatran'ny ohatran'ny maresaka be nareo ato a? Inona ny vaovao? Tsy hoe maresaka be zay fa tena misy mihitsy ny vaovao ka. Izy ity moa izany ilay hoe ny alahelo tsy ambaran-kavana hono zakan'ny tompony ihany dia efa nozarazaraiko tamin-dry zareo teo moa ny zavatra rehetra rehetra nanjo ahy fa dia tsy fantatro intsony ry Fetra hoe inona ny ataoko eto amin'izao. Hay ve toy an'iny resaka iny ihany e? Raha ny torohevitro aloha izany an, tsy hoe akory hoe izaho no tena hendry na za ny inona fa mba mangataka aminareo aho e, mandany nge ity fiainana ity e, tsy aleo ve atao ravinkazo nanitsany ireny e, sisa indray ny ampaniriana, tena antsika rehetra izao an dia tsy maintsy mbola ho vovoka daholo, tsy maintsy hody vovoka daholo ka tsy aleo re mba mifankatia amin'izao andro kely mbola iainantsika izao, sa ahoana ozy nareo e, sa ahoana ozy neny? Ny ahy aloha raha hoe tena mifankatia amin'ny fo Dia manaiky aho fa raha ohatra hoe mifankatia amin'ny fihatsaram-belatsihy, mety hoe misy filan-javatra tsy fantatra intsony izany hoa no hanerena ny hafa hoe hifankatia, ohatran'ny sarotsarotra ihany e. Eny e, fa za aloha mino fa ataoko hoe bebe angambany, matoa bebe angambany efa tonga aty an-tokantranonareo aty mandady rariny dia efa ataoko hoe efa misy finiavana lehibe zany fa dia angamba ry neny mangataka aminao mihitsy aho mba hanaiky an'izany fanetren-tena izany e. Tena za mihitsy ry Neny a! Mba mamelà amin'izay moa ny heloko zareo ry Neny dia mba miainga fiainana vaovao amin'izay tsika an! Marina mihitsy izany anaka, tena marina. Eny e. Zay Vera. Vonona ny hamela ny helokonareo. Vonona. Satria ny tenin'Andriamanitra aza anie manao hoe izay madio am-po ihany no hahita an'Andriamanitra e. Ka na mafy aza ny nentiko a, Andriamanitra tokoa ange tsy nampitondra izay tsy zakako e. Fa matoa nampitondrainy anahy izany rehetra rehetra izany dia tsy tsapany fa zakako izany. Manaiky aho. Manaiky aho. Misaotra betsaka neny. Misaotra betsaka anaka. Mankasitraka anao. Afaka nandray ny tanako bebe izany vady malalako izany. Faly aho ry reto a! Tena faly aho. Misaotra betsaka. Izay ny zavatra iriko izay. Tsisy fifaliana mihoatra noho izay amiko. Tsotra tamiko ihany ny vady malalako. Vero, jereo aty ianao ry vady malalako. Vonona ary Vero a! Hampiakatra anao ho atao mariazintsika, ho atao ny soratritsika. Ary ao koa anao ry Fetra, Fitia, raha sitrakareo aleo ampiarahana ny raharahantsika e, samy hisoratra tsika ary samy atao ho mariazy. Za daholo ny antoka lany rehetra rehetra na inona na inona vonona aho noho ny trano tsy vitako. Sa ahoana ozy nareo? Mety aminao izany e? Mety be aminah izany. Tsy maninona ry dada a! Za mihitsy ange ny andehanako aty ary zao hoe hidinika an'izany raharaha izany e! Tsara izany. Ary ny hevitr'i mama? Tena faly ahy anaka sady faly miaraka amin'ny vinanto, faly miaraka amin'ny zafikely, miaraka aminao dia faly tena faly. Tena faly ary neny a! Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika. Efa nandalo teo daholo reo fahoriana sy fijaliana Fa toa tsy mahataitra intsony zany fahantrana sy tsy fisiana F'izaho mbola eto ihany mijoro hatrany Satria ny Andriamanitro tsy hampitondra ahy. Zay tsy zakako izany. Na ino kidona na ino kihatra Zaho mbola hitraka. Na hisesisesy hamely ahy aza ny ady Zaho efa zatra. Ny afon'ny finoako tsy ho faty intsony Fa hiredareda. Ho porofo izany f'izaho dia mpanompo efa vita sedra.